Dago marary, gasy marary, satria le fandrosoana mbola sarisary, fiainana tsy sarisary, de lasa sary nofy sisa le mba mamy amin'ity fiainana mamay amina tany. Raha jerena ny zava-misy, tena mahonena hoe tsika manan-karena nefa tsy maleo tena. Oviana fomba hiarina ara-toekarena, tsisy tsony mosarena, milamina amin'ny firenena? Fa ny hita lohatra eto, Malagasy atapitrisa mbola marisa, miaina anaty disatisa, mipepopepo anaty fitolomana, tady fivelomana maraintsy ariva, mamelona ankohonana sangay amin'le vidim-piaina nefa lafo. Misy tsy misakafo, ataon'ilay fimaty lako, zara raha mitsako, mangatsika moronafo, tsisy manafosafo, marary ny gasy ka miandro mpitsako ye. Malagasy. Sa malgasy. Malagasy ny fo. Sa mbola variana amin'ny dasy. Malagasy miarina anaty fahaiza taratasy. Sa ve efa maty malgasy? Échec et mat. Malagasy. Sa malgasy. Malagasy ny fo. Sa mbola variana amin'ny dasy. Malagasy miarina anaty fahaiza taratasy. Sa ve efa maty? Échec et mat. Efa nataony vinavina mba aiza ho aizitsika eo amin'ny lafiny ara-tsosialy sy ara-ekonomia, malgasy sa hoe malagasy? Efa ely zay noho ny etivana, misy ambony ambany zay angamba le hoe sivana, fahantrana mihopampana, fitondrana tsara tantana zany ve sa mamarina any amin'ny antsana? De aza taitra tsony raha hoe lafo Gasikara, satria le fandrosoana mihitsy nefa diso tara. Ory taranaka mampara ô, veloma lava fa nareo efa tsy tompony, fampangatakatiny tany razanay malala ô, veritsika vahoaka manontolo miaraka mihinany fatiny. Raha feno ny kapoaka angamba mety hitroatra ihany, efa ampy kosa zay e le fanjanahantany. Malagasy. Sa malgasy. Malagasy ny fo. Sa mbola variana amin'ny dasy. Malagasy miarina anaty fahaiza taratasy. Sa ve efa maty malgasy? Échec et mat. Malagasy. Sa malgasy. Malagasy ny fo. Sa mbola variana amin'ny dasy. Malagasy miarina anaty fahaiza taratasy. Sa ve efa maty? Échec et mat. Ataoko angamba tsy adisoko fa onenany amin'ny Dago no le fahantrana sarotsarony ihany raha marina. Varibe atsombotr'io mbola mirangorango, de kofe manara-panjaitra voalohany amin'ny rambony. Firofiry reo vahiny tonga eto amintsika fa nomena vahana azy kultura rehetra nentina. Tsisy mamalagasy na fiakanjo na bika fa voazanaka hatramin'ny toe-tsainy gasy lasa retina. Misy fomba fiteny nataony manam-pahendrena ny amin'ny tena tafindambany hafa iomehezana. Tsy takona fenina fa mampanongo tena, ataony tohatra fiakara amin'ny Dago lasa tetezana. Zava-poana leo fa lefa tena tamin'izany, very maina ny ady vita tamin'ny 47, fa tsika mbola miankin-doha manaiky be fa tany fandrafo, lasa miady samytsika amin'ny famono faty. Malagasy. Sa malgasy. Malagasy ny fo. Sa mbola variana amin'ny dasy. Malagasy miarina anaty fahaiza taratasy. Sa ve efa maty malgasy? Échec et mat. Malagasy. Sa malgasy. Malagasy ny fo. Sa mbola variana amin'ny dasy. Malagasy miarina anaty fahaiza taratasy. Sa ve efa maty? Échec et mat. Échec et mat. Échec et mat. Échec et mat.